milaza aminao fa mahafinaritra ny aty i, mahafinaritra ny aty i, mahafinaritra ny aty, tena mahafinaritra ny aty, mahafinaritra ny aty. Raha omena safidy hoe aleoko aty toy izay any Dubaï na hoe any France na hoe any Suisse, aleoko mijanona aty, mahafinaritra ny aty. Rehefa ilay tapaka ohatr'izao kosa aloha izy tsy mahafinaritra fa nga tony tsy afaka mba sivanina mihitsy hoe mba hoe mpanohatra ihany no miaina an'itony jiro tapaka itony fa zay ny anah merci président e! Tsy hoe zay ny anah mba anisan'ireny nitolona teny amin'ny 13 mai ireny, zay ny anah mba anisan'ny nibata ireny vatapatin'olo ireny dia maninona tsy mba sivanina re zao mba mpanohatra ihany no miaina an'ilay jiro tapaka, ty talata, lakamisy, zoma, ferié, tapaka foana. Isan'andro zay eto merci président merci président tsy mba hita ry président koa ve mba havahana ny vary tsy ny tsiparifary fa lasa miaina an'le fahantrana miaina le jiro tapaka miaina le tsy fandriampahalema miaraka amin'ny mpanohatra nefa tsika nge mba mpinamana e tsika zay koa nge manana an'ireny ba kiraro menamena ireny e ny mpanohatra nge no tsy faly tamin'ireny hoe tosika fameno ny zaranareo ireny fa zay merci président foana zay na vary for animal sary io zay zao efa manomboka mahay mivovoa ohatry ny alika taorianan'ireny any ireny fa merci président foana anay dia manino zay no tratran'izao Nga zao ato zao misy ininona afaka atao afa-tsy ny firaisana ara-nofo?